Ialako tsiny aty am-piandohana ho an'izay tsy mahazaka teny ratsy satria anaty combat ohatran'izao a, il faut il faut le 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 gronder, le gronder c'est à dire tsy manao zavatra hoe andeha hisafosafo an'zareo tsika na hoe ohatran'izao tsika. Mila henjana miady amin'ny mafia satria miady amin'ny mafia zany a, tsy anjaza zany zavatra zany. Za zao manapa-kevitra eto an, tsy hiresaka ny manodidina anahy intsony satria raha vao hitanareo tsara ny difficulté-ako ato an, hitanareo tsara hoe tena hoe miady aman'aina ahako, de rehefa misy zavatra tsy mety an, de lasa ao anatin'le olona miresaka ana entourage-ko lasa voakitakitako, de za tsy mi se rendre compte le temps que za mikitakita anazy fa satria Trop chargé loatra ny mental-ko de lasa le izy de tsy mety andrareo le izy an satria hoe za foana ohatran'ny hoe le olona foana zany no voakitakitako a ze sendra anah eo de nanapa-kevitra tsy hiresaka aminazy aloha pendant un moment hoe pendant le temps hoe mandra-pahavita an'ity tolona ity entre parenthèse iny atombontsika ny zavatra nisy androany retraretra merci beaucoup le Léonap tsika manomboka izao tsy miraharaha compte fake a tsy miraharaha tsika ze zavatra manina moa izy ity fanaratsiana anah any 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 ivelany any matoa izy manaratsy anah manam-potoana anaratsiana anah de favori zany za azonareo mahery noho izy aho zany Raha ohatra izy ka mbola manaratsy anah. Ny fanaratsiana an'i Fanirisoa an, Ernaivo an, efa ratsy efa depuis 2015 satria araka ny tenin'ny namako dia nindram-bola tamin'ny namako izy an, dia tsy nomeny an, dia le namako indray no menaceny an, dia ohatraohatran'izay zany le izy an, dia efa ratsy efa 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 tsy mila ratsiana zany ny olona ohatran'ireny hatraty amin'ny 2026 efa ratsy dia ireny efa hitantsika tamin'ny déclaration-ny Raissa an. sy colonel Patrick reny daholo. Ao anatiny moa zany za zany efa fantatrareo a ny tetikadiny sy zavatra nataony a de le fotsipotsy iny zany a mbola lazaiko anareo eto koa iny fa nanaratsy anao ambadika ao iny a de asehoko anareo eto a ny MP any a retraretra nanaratsiny andreo olona lelafindreo a ry Tsilavy a sy ry i i Fanirisoa Ernaivo a alefako aminareo eo satria za tsy adaladalain-dry ry fotsy fotsy raha ohatra ndry ka noana maty mosary a alaivo ny volan'olona fa za zany adaladalain-dry amin'ny zavatra tsy ndry niaina tao amin'le zavatra niainanay sy io Fanirisoa io de indry no mikapokapoka eraka ny tanàna de toute façon a plus nareo manaratsy anah plus ny vis ny visibilité-ko a progrès satria za ko mila visibilité mila olona mila olona ohatranah ko Madagasikara mila visibilité a mila fantatra ny olona retraretra Madagasikara za tsy mpandainga ohatranareo ho anareo le miteny hoe ianao ve tsy ohatran'ny Fanirisoa koa rehefa avy eo hitatatata eto efa ambarako aminareo a moi je fais le combat tsy hi gainer hoa za tsy hi gainer fa pour la victoire depuis de pour la victoire efa teneniko anareo foana izay zavatra izay mbola tsy tsy se justifier anareo eto aho fa ho an'le olona vao tonga avy any hoe ah ohatran'io ny ataony ohatran'io mihitsy le Fanirisoa tany ohatran'io mihitsy nataony ohatran'ny ohatran'io de aleo aloha ny ahy tena hoe manaraka an'le page-ko hatrany amin'ny voalohany mihitsiny fa raha ohatra nareo tsy manaraka an'le page-ko en voaloha de taisez-vous taisez-vous a de petrahanareo amin'ny coin nareo satria tsy mauvais visibilité mauvais c'est quoi visibilité mauvais non tsisy visibilité mauvais zany rehefa visibilité de marina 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 matoa ny olona manisy visibilité anahy fanaratsiana anahy de za manana marina au contraire foana au contraire foana sauf ny eo amin'ny fitondrana iarahantsika mahita reo sauf reo reo tsy haratsiana intsony fa efa ratsy ie efa mifantatra hoe tsy pejin'ny tojo iny donc a ina moa zany no teneniko anareo teo raha ohatra ka hoe hifanenjika lava ato tsika tsy hoe le sujet ako a hafa ny commentaire ataonareo hafa et ça ne sert à rien hors sujet foana nareo à chaque fois hors sujet hors sujet hors sujet de mahakamo be zany zavatra zany raha aty andafy zao zany ka na administrative tonga de raha henjareo tonga nareo de tsy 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 voaray satria raha vao sujet anankiray no resahana de lazainareo avilinareo sujet anankiray le izy mila ampianarina foana zany nareo hoe mila mifantoka amin'ny sujet anankiray hitanareo za zao mbola tsy nivily tamin'ny ligne de conduite ko mihitsy hatreto. Zay ny antony mahatonga anah manisy an'i Fanirisoa foana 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 amin'ny zavatra tsy mety ataony jusqu'à maintenant ary jusqu'à hatramin'ny farany. Aza mihevi-tena ho marina fa alefaso ny porofo. Any ianao aloha bani any ianao. On s'en fout. De marina ako matoa mitsangana eto. Marina fa nareo mipondro, nareo no tsy manana tsy manana nareo fo fisainana ho anareo zay contre ny zavatra teneniko eto a de nareo fo fisainana nareo de on s'en fout de vous fa za ko tsy maintsy miteny eto foana maraina atandro hariva tsy maintsy raha mbola za mandoa an'ity forfait ako ty Tsy maintsy zahako tsy maintsy miteny eto aho na inona na inona ataonareo an'ity raha mbola telephone-ko ty telephone-ko fa tsy telephone anareo raha mbola tranoko ty ataoko anaovako live raha mbola tanako ty anoratako ka mbola maheno zavatra aho hoe tsy normal amin'io fitondrana io zao a be dia be ny liste ato amina ato a be dia be ty zavatra ity Voalohany indrindra an, mitodika voalohany indrindra ihany aho amin'ilay PRRM. Mitodika voalohany aho amin'ilay PRRM sy amin'ny e le Mamy Tiana Rajaonarison an, le PM vaovao. Le PM vaovao an, manana fikasana Anolo, sokafy tsara ny sofinao ry PRRM sy ze mercenaire anao ato afaka mihaino ny live-ko. De le PRRM zany zao an, mila miheno an'ity zavatra ity, sokafy tsara ny sofinao. Le Mamitiana Rajaonarison araka ny information azoko an, a verifier-nareo an, dia mikasa anao hampiakatra ny sakaizany deuxième bureau-ny ao amin'ny directeur ny ao amin'ny lasa directeur ny Samifin ny ny ino ty izy ao amin'ny service de renseignement finance De zany zavatra zany zao tsy mety satria lasa kilalaona vody le fitondrana, lasa kilalaona vody fa tsy lasa kilalao tsy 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 fitondrana firenena peuple 30 millions 30 millions de peuple fa lasa kilalaona vody, azonareo zay? Zay hoa, ety am-pandohana de tonga de degage Degage zay tsy mazaka teny ratsy ato fa ato tsisy dadatoanareo na nenitoanareo ato an! Za tsy mamanareo za tsy zanakareo za tsy havanareo an! Tsy hifampiteniteny ny dia le eto ary tsy hifandangolango ary tsy tsy hifanafosafo reo olona reo tsy manafosafo anareo refa mamoaka volamena androany zao nisy volamena 230 kilos nivoaka fantatrareo ve zany fantatrareo ve zany an 240, 230 kilos nivoaka androany ny volamena. Fantatrareo zany? Hein? Donc du coup, hein, ato tsisy hoe aza miteny ratsy, aza zao. Miverina indray miala pory, miala pory PRRM, miala pory Mika. Zay tsy mahazaka an'izany dia mipitsika. Miverina io, ohatry nanaovanareo an'i Rajoelina. Nareo pire, pire tena pire noho Rajoelina nareo. Ao anatin'ny deux mois nareo efa milliardaire daholo nefa Rajoelina lazainareo fa saison. Tsokofoninareo daholo avy eo ny zavatra rehetra rehetra efa vita tany. Zay le hoe hors sujet, hors sujet satria nahoana? Ny antony hitolomana nanalana an-dRajoelina mbola averiko foana fa tsy hanamerenana, tsy hamerenana ny zavatra nisy teo aloha fa nareo mbola lombolombony. Nareo mpitondra reo lombolombony. Fantatro zany Manantsoa. Henoy tsara zavatra teneniko fa kamo be hamerimberina. Efa hoe sipany no andeha alefany eo hono. Mila verifier-nareo zay. Ary ny tena loza dia efa manao menace ilay vehivavy an, handroakandroaka olona ao. Zay ny fitarainana azoko aty. Ka ho anao Andriamatoa PM Mamitiana Rajaonarison, tsy kilalao am-body an ny firenenay azafady tompoko. Tsy kilalao am-body ny firenenay. Mbola manamafy an'izany ny déclaration PM ty Patrick colonel Patrick teo, promotion nareo, aza manaiky influencer-na ianao. Influencer-n'i Daya sy sy Siteny ary i i Fanirisoa Ernaivo. Fa raha ohatra. Mora influencer-na ianao an, dia araka ny teninay teo dia 72 heures konko ianao dia efa mila mametra-pialana. Satria tsy mila olona maivan-doha ohatry ny volom-borona ny firenenay. Dia raha misy ny fisafidiananao an'io vehivavy sipanao io hoe atao directeur Safin dia tout de suite après an'ity information azoko ity tonga dia esory. Raha ohatra ka mbola tsy nataonao arahaba soa arahaba tsara. Vita. C'est terminé. Fa raha efa nataonao tonga dia esory. Satria menace olona hoe tsy maintsy hanala hanala mpiasa be dia be ao. Non, tsy izany ny fiainana. Fifampiresahana ny fiainana. Raha misy zavatra tsy mandeha amin'ilay société. Fa tsy hoe tonga ianao a, dia hanjakazaka dia handroakandroaka an'izay tsy mifanaraka ny sitraponao na tsy mifanaraka an'izay magoy andeha ataonao ao. Tsy izany mihitsy. Inona koa no tiako tenenina anareo teo an? Misy olona, azoko ny information mikasika ny resaka kolombody ohatran'izay ihany koa izy ity. Resaka ny ministera ny fitsarana, ny fahasalamana. Misy dokotera maromaro a, médecin chef a, sy ny sisa sy ny sisa. Captureko ilay izy dia alefako aminareo eo dia publieko a. Nangataka anao hoe mba resahana le ministra ny fahasalamana. Le ministra ny fahasalamana tsy manana capacité ho ministre, tsisy expérience, tsisy spécialisation, tsisy niniana niniana be dia be zavatra ni-détailler zareo ao. Dia ny problème rehefa manao mission dia ny ny docteur médecin chef ny docteur rehetra nasainy manao cotisation anazy andoavana ny hôtel ny sakafo sy ny sisa ka mitaraina ny dokotera mba tsy re tsy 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 hamerenana an'iny ministra ny fitsarana ministra ny santé iny intsony de toute façon efa malaza le ministra ny santé fa rain-janaka ray amin'ireo dimy lahy ao amin'ny fitondrana ireo ny rain-janany. Eo ilay teneniko anareo hoe tsy kolombody ilay fitondrana firenena. Sahaza anay mihitsy ilay fanilikilihanareo mamerina anay aloha ny an, c'est pas grave. Fa zao fotsiny teneniko anareo, tsy kolombody hoe vody atakalo place na renin-janak'iza na sipan'iza na sipan'iza. Ohatran'izay koa nen'le José manambady aman-janaka any Afrique du Sud no commandement manao ny perquisition rehetrarehetra i Fanirisoa no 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 mi-signer fotsiny de izy manao ny commande rehetrarehetra ary de ary de ary indray. I José io an voalaza ao anatin'ny fanambarana rehetrarehetra any an na Raissa na colonel Patrick fa sipan'i Fanirisoa. Tsy kolombody akia, tsy kolombody le fitondrana firenena. Telo zay a, ankoatra ny afera PRRM. Mbola tsy te hiteny betsaka ako satria miaro ny haine ny vadinao mariage-nao ahako a, i madame Lalao. De tsy hiteny betsaka ahako momba an'iny fa satria zao anjaranao a no mitondra de anjaranao a miezaka mamily a ny comportement ny tsirairay fa tsy zao fatina makorelina sy jolamboto rehetra milelilely olona ivelan'ny mariage rehetrarehetra zao a de hoentinao am'le fitondrana. Fitondrana le izy a fa tsy affaire personnelle hoe inona nareo fa mpinamana mpirahalahy mpirahalahy ao anatin'ny caserne ao na ohatran'izany de zay tianareo atao. Non non non, anatina fitondrana le izy. De anatin'ny fitondrana mila exemplaire nareo, mila nareo a tsy voarakaraky ny olona maso na ho remarquen'olona hoe ino ohatran'izao comportement n'iny. Alefaso karahanareo a, alefaso karahanareo na commentaire na réaction. De ohatran'izay zany ny fandehan'iny a, tsy vitany hoe manan-janaka amina olona efa manambady a le ministra ny fitsarana taloha iny a fa mbola miaraka amina vadin'olona ihany koa. Miala tsiny a fa azo tenenina izany zavatra zany a ary antony de zao complicité amin'ny fanaovana perquisition a ry zareo, zay le antony. Tsy de hoe hiditra am'le filelen-dry zareo any ambony fandriana sy ny vodiny zareo loatrany fa le izy complice ao anatin'le fanaovana afera maloto ho an'ny firenena mihitsy no olana. Any le olana. Raha miara-miasa amin'ny olona hafa izy ohatra, mba hoe fantatra fa miara-miasa, mety tsy hitovy hevitra ireo. Mety hifan hifampiresaka ireo ah tsy mety izao ataontsika izao fa ohatr'izao. Fa ny an-dRareo tsy izany. Fampilely ihany zareo a. Dia ataony ohatran'izay koa complot ohatran'izay konko ny are ny firenentsika. Non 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 non. Tsy mila ma tsy mila mandeha manaiky an'izany zavatra izany hatramin'ny farany. Azonareo zay? Aa aleo atao mazava tsara. Teny gasy mazava tsara zany. Aleo miteny ratsy toy izay manao ratsy. Miteny ratsy zany, ny sainareo ny ratsy matoa nareo tsy mazaka an'izany. Aleonareo miheno an'izany toy izay nareo ataon'olona mpimamba ohatran'izao volamenanareo. Manao ratsy nge zao e. Donc an, Resaka Air Mad, maninona no tsy hetsehan'i Fanirisoa tamin'izy mbola teo ny Air Mad a? Mbola Akbaraly ny ambadika. Ny Airline, ny Airlines, mani- tsy haiko ny fitenena azy. Maninona no tsy hetsehan-dry ilay izy tamin-dry teo? Dia inona izany no mbola ilaina an-dry eo koa? Mbola hangoron-karena miliara sy villa dimy indray? Dia efa nalefako anareo tao an, le resaka villa-ny. Ain. Alefantsika tsikelikely ity zavatra ity. Nalefako anareo any ilay izy an, ah, resaka hoe ah, mi-captureko ilay izy dia mi-publieko anareo ao hoe tsy manana lova ilay Fanirisoa fa izy ihany manamarina ny tenany hoe manamarina an'ilay villa izy izany. Izy zany an mieritreritra hoe hiala amin'ilay resaka villa, kinanjo an amin'ny maha tsy intelligente anazy an dia manamarina izy hoe misy ilay villa nefa misy ny olona akaiky anazy an mahafantatra tsara ny fiainany hoe tsy nanana trano zany izy, tsy nanana trano zany izy nitsoaka taty andafy fa mahantra kely mipetraka tany aman'olona, mipetraka tany aman'olona, nanana trano izy ko nipetraka tany aman'olona an. Efa voamarin'le havany ao daholo izany rehetra rehetra izany. Donc izy ihany nanamarina an'le villa satria teo ambanin'le comment ambanin'le publication-ko mihitsy izy miteny hoe teneno an'le olona nanao an'ity publication ity fa mbola tsy ministra dia efa nanana trano. Dia voamarika an'le havany voamarina an'le havany teo ADZ hatramin'ny nipetrahany, ny adiresy nipetrahany, toerana nipetrahany a, fa tsy nanana trano izany izy alohan'ny ministre anazy, c'est à dire izany a, raha misy ny fitsarana Fanirisoa dia izy ihany no vavolombelona ny tenany hoe oui manamarina fa manana an'ilay trano. Voilà. Euh, momba ny euh, Selo, Selo a, Dia miteny an'ity aho zay fa ty a, ho gadra lava koa nefa raha an'ity. Ary za tsy hanaiky mihitsy raha vao ohatra ity ka tsy miditra miverina any am-ponja rehefa tonga io fotoana io aho. Tsy ho eo intsony ireo olona nonono ity sy le lelafin'ity ireo. Ry Selo! Iza Selo iza ny anaran'izy iny teo? Tsy manana droit ty maka camera ny Raissa any am-pigadrana aloha déjà. Fa nampirisihan'ny procureur Narindra ty. Hiresaka momba an'ilay procureur Narindra mpanao jombilo iny ahako, le mpividy bandy kely iny. Mbola kolombody daholo ny resahako anareo eto e. Kolombody hatrany amin'ny tribunal le izy satria le milaza ministre ny la justice mihitsy no manao an'le kolombody. Dia normal be olona samy tia kolombody no miaraka sady même longueur d'onde no ao anatin'le feeling te hanamboatra sy te hanao le corruption, abus de pouvoir, abus de pouvoir ny anaran-dreny fakana vidéo anaty prison reny, olona savaina mila manana ny mila mila ny consentement le olona foana vao afaka maka sary na vidéo na inona na inona, reny efa nataon'le Fanirisoa le ni-publier le Miaro Rama tamin'ny Rinah Rakotomanga. Dia efa niteny aho hoe tsy mety na dia migadra ary izy tsy azo ataonareo an'izao izy. Donc du coup a, ao anatin'izay zavatra rehetra rehetra izay ny kolombody rehetra rehetra Ah, za tsy mi-partage le vidéo satria tsy tsy afaka partageko le izy satria za tsy manjary mi-offenser an'i euh, i Raissa za. Fa iny vidéo iny tena vidéo tena illégal iny, tsy azo atao iny. Ry le Selo ty, iza ny anaran'le Selo teo, iza ameo anah ato, Fernand. Io a, tsy amelako hatramin'ny farany koa io fa mila miverina any any am-ponja any io a. Fa misolelaka loatra. Tsy journaliste fa mpisolelaka vody. De ho an'i Silo Fernand a, avereno ny vola fa vola Raissa mbola vidina tôbila izezizezitiavany ty iny avereno ny volany. Io procureur narindra le lafiny ty reo a, tsy ho eo mandrakizay koa reo. Mila atao koa fitoriana an'io procureur narindra io. Efa tadidinareo tsara ny zavatra nataon'io tamin'ilay resaka Fenohasina Ambohimalaza. Hainareo amin'izay izao ny mampi-bloquer an'ilay Ambohimalaza avy amin'ny kalalika vavy io. Hainareo amin'izay mampi-bloquer an'ilay Ambohimalaza. Lié daholo izany zavatra izany. Dia oviana tsika andeha hanaiky an'izany zavatra izany? Lié daholo izany zavatra izany dia tsy rarahiantsika vahoaka madinika. Donc tsy mila olona ohatran'izany eo amin'ny fitondrana fa mila olona honnête ary sincère tsy hypocrite. Fiarovana iny iny procureur narindra iny any afera Ambohimalaza ikala feno tay tadidinareo izy mihitsy mandeha mamangy an'i feno tay any amin'ny hopitaly dia izy namorona hoe ah mbola sous mbola any amin'ny réanimation ah i feno tay ah fa mbola tsy afaka mivoaka Izy dia zany mahatonga an'io bloquer io konko le aferana Ambohimalaza, arirarira foana, arirarira foana, arirarira foana, satria efa nisy deal natao tamin'ireny, dia vao may miaraka amin'ity a bulldozer anareo vaky pneu ty a, dia ireny ve ry PM mbola averina eo? À partir ny déclaration nanomboka omaly a, sy ny dénonciation nanomboka omaly a, j'espère j'espère hoe ianao efa hiova hevitra. Fa raha tsy zany nareo hopaopaiko vararaka ato. Pire noho i Luc Hervé aho. Tsisy idiran'ny hamanjako, tsisy idiran'ny ny habihako fa popaiko fotsiny. Manala ny frustration-ko aminareo aho. Araka ny tenin'ny ny fako ny ampombo miteny hoe eo ihany ny fetra manompanopa dia hopaiko, hopaiko, hopaiko. Dia efa miteny aza e. Ka zay ry Selo Fernand a. Avereno ny vola andraisa reste le vidina tomobile. Sady mpamadika. Tena foana no au courant voalohany rehefa hisambotra andraisa. Inona ny but? Inona ny tanjona? Le substitut anankiroa niaraka tamin'ny anona niaraka tamin'ny kiala makorelina procureur makorelina mividy lehilahy iny le narindra iny. Misia nareo saina fa tsy hoe ahazo vola kely na dix mille un million deux millions nareo de manao zavatra illégal ohatran'ireny. Inona ny contexte tao anatin'ireny arany reny vidéo reny. Ok hovakiko aminareo an. Hovakiko aminareo a. Bonsoir Tahina, izao ny contexte na mahakasika an'ilay vidéo aparitaky Selo iny. Après ampamoaka dia nandeha tany amin'ny prison i procureur Narindra sy substitut roa ary ny GDC roa hanao fouillage hoe mody zay ny motif nefa hanao négociation hoe ho avoaka ianao fa tsy maintsy manadio an'i Daya sy procureur Narindra dia tsy manaiky mora mora isa dia io io nanaovana vidéo tezitra manompanopa io normal izy manompanopa nareo anaovanareo négociation izy a dia tsy mety izy ahoana moa izy hanao négociation anareo fatina mafia fatina olona corrompu Mpiasana tribunal ianao mandeha manao corrompu. Hitanao tsara izany hitoriana ianao izany ry procureur Narindra. Asa mihaino an'ity koa ny ao amin'ny pac ao na ahoana koa. Mila mihaino an'ity nareo. Jerevo tsara ny olona ampiasainareo fa tsy mendrika ny ho mpitsara. Jereo tsara ny olona ampiasainareo fa tsy mendrika tsy mendrika ny ho mpitsara. Mazava anareo zay? Fa tsy hoe mpitsara dia manao izay tiany atao. Non, ataovy ohatran'i Fanirisoa. Fanirisoa mila soronareo konko maha mpitsara anazy. Satria tsy légal, tsy légal ny zavatra ataony. Efa trop tard ny appel-ny, efa trop tard ny annulation-ny. Ary rehefa didim-pitsarana dia didim-pitsarana mandrakizay doria, amen. Tsisy hoe didim-pitsarana annuler-na zany. En plus nitsoaka 7 taona taty andafy Tsy nihatra tamin'azy ilay didim-pitsarana. Tout de suite dia tonga dia hoe afaka izy. Mila averina ireny. Izany rehetra rehetra izany an, antony hi-bloquer-nareo an, an'i Raissa daholo a sy colonel Patrick. Za tsy rarahiko. Tsy rarahiko na ataonareo mandrakizay ao ary io io liste rouge io. Tsy rarahiko, tena tsisy rarahiko an'izany marina e. Manam-bola andehanana any ako tsy aleoko mijery jery toeran-kafa. Sady mbola lalana ratsy. Rano ranom-potaka, insécurité, ny avion lafo mandeha Nosy Be na mandeha Sainte Marie na mandeha Tamatave lafo velona. Zany rehetra rehetra zany. Qu'est-ce que je me fous là-bas? Tsisy irarahiko an'izany mihitsy. Tohizo ihany ny kolombodinareo ao. Fantatra ange zao fa fa ny ny fiainanareo ao an kolombody daholo e. Manomboka any amin'ny président, manomboka any amin'ny PRRR ka hatraty amin'ny ministre, ka hatraty amin'ny procureur. Zay an nahatonga ny fikala Fanirisoa miteny hoe aza mbola asiana mafy aloha i Al i Alban an, sy procureur Narindra fa mbola ilaiko. Satria hiaraka hanao magouille, hiaraka hi bloquer an'ilay Ambohimalaza. Ianareo fianakaviana Ambohimalaza mila mihetsika nareo. Ampy anareo izay vavavavan'izay hoe miandrasa fitsarana na 10 taona ara. Ampy anareo izay vavavavan'izay hoe za angaha no namono ny havanareo fa andana tedavy Rajoelina fa izy toriana fa izy namono ny havanareo. Nefa izy mitatatata ohatran'izao taty. Nataony tohatra fiakarana ny havanareo maty. Mila mandray fepetra nareo mikasika an'izay. Torio izy. Be dia be mihitsy ny zavatra ny azonareo ataonareo preuve any. Alefako aminareo ny lien nanaovany cagnotte tamin'iny hoe hakana avocat. Alefako aminareo. Mila mitory nareo satria normalement tsy azo atao ny mi-exploiter fahorian'olona na anaty faiblesse-n'olona ohatran'ireny. Tsy azo atao ny hoe andao ty atao an'izao atao fitaovana politika. Mila mitory nareo. Mila mitory nareo a. Dia takio ny valin'ny analyse any Maurice, any amin'ilay hôpital. Zo anareo feno izany zavatra izany. Rehefa marary ny olona iray dia manana zo mitaky ny valina analyse. Raiso aloha mafana. Dia dia inona koa ny haiko teneniko anareo teo? Be dia be ato fa andraso aloha ny ahy. Dia io José io zany amin'izao an, misy aferana V8 izay konko zany ato amin'izao. A, ny aferana V8 ato an, any Papasolo ao amin'ny Abibo. Misy te te ataon-dry José indray an, Alefaso ny karanareo fa misy misy mananona. Alefaso ny karanareo fa misy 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 mi-signal. Alefaso ny karanareo haingankaingana fa misy mi-signal. Alefaso ny kara. Misy aferana V8 a, mila ataony ry José a, sipan'i Fanirisoa a, perquisition amin'ny Papasolo ao amin'ny Abibo. Dia manao menace a, Any gendarme ao amin'ny Villa Verte an, i fanambina fanambinana Heritiana. Ze tononiko rehetra rehetra eto an, henonareo ao amin'ny vidéo amin'ny colonel Patrick daholo. Faharoa manarakaraka an'izay an, ampisotroa ny fanambinana, apprécier an'ilay fanambinana Heritiana ny miaramila mandeha misambotra an'le misambotra an'le polisy tany, le miaramila tany a, de ataony manao a extor- extorsion a d'aveu a, de ampisotroiny pipi, ampisotroiny amany. Taiza tamin'ny fiainana no misy an'izany? Taiza tamin'ny fiainana no misy an'izany hoe mampisotro aman'olona zany? Nareo zao a, tsy nisy tao anatin'ny 65 taona zany mampisotro aman'olona zany. Nareo miteny foana hoe avohay momba an'izao an'i Rajoelina, avohay momba an'izao an'i Rajoelina. Inona ny ra- nidiran'izany intsony? Fiainana zao zao, zao zao ny ny jerena satria izay nanalanareo an'i Rajoelina teo. Andehananareo fahamarinana. Hoe corruption, afaka ve zao ny corruption? Aingana manontany anareo aho, afaka ve zao ny corruption? Afaka. Afaka ny corruption zao. Afaka ny corruption zao. Vao tamin'ity herinandro ity nareo no namoaka 230 kilos. Ny ST navoakan'i Kala Fanirisoa avy izy namoaka an'iny ST iny. Tsy adala mihitsy iny procureur Alban iny, procureur général iny a. Manao sora sonia ery ambany. Mbola tamin'ny androny iny. Fa mpetsara velatsihy vehivavy mpandainga ao anatin'ny page-ny ao. Zay koa ry vendrana sur donto isany de mankasitraka madame la ministre e ndao hiverina e patati patata. Tena hoe ça va pas mihitsy. Alaina indray zany io V8 V8 ny papa papa solo io de atao aiza ry Fanirisoa sy sy José atao aiza? Zao no lazaiko anareo vahoaka a! Nepaleo daholo ireo olona ireo, aza avela mi-échapper eo zany ireo, ohatran'izay nataony taty, aza amelana, aza amelana. Fa iza moa zany ity fanambinantsoa Heritiana ity zany izy ity? Araka ny vidéo ny colonel Patrick koa dia misy ny 124 124 milliards any amin'ny banque centrale any Majunga. Io affaire 124 milliards io an mila jerena koa io. Aiza io? Aiza io vola io? Aiza? Aiza io vola io? Aiza? Mila jerena io. Mila jerena daholo ny zavatra rehetra rehetra fa tsy avela tsy avela fotsiny amin'izao hoe hoe reo ny eo an dia anazy aloha izao a, ny teo aloha ara nihinana non tsy izany ilay fanarahana tamin'ny tolona hoe ndao alany Rajoelina dia ndao koa tsika hihinana ça va pas non aza manao lohana poakaty sy lohana andevo ohatran'izany Tsy izany ny fanarahana tamin'ny tolona. Hoe ndao esory ny Rajoelina dia ndao koa tsika hihinana. Tsy izany. Fanovana rafitra, jiro sy rano, sosialim-bahoaka, corruption, impunité, abus de pouvoir. Izany rehetra rehetra izany mila ovana. Fa le izy tsy voaovanareo. Fa nareo mihitsy milomano ao anatiny. Dia iza? Le olona mitabataba ohatry ny ataoko izao taty a, ny tonga ao amin'ilay toerana dia milomano ao anatin'ilay zavatra, tsisy ni-appliquer-ny ilay izy na iray arany. Izy milomano ao anatin'ny impunité, impunité. Izy milomano ao anatin'ny abus de pouvoir. Izy milomano ao anatin'ny corruption. Ka tsy possible izany zavatra teneninareo izany. Jerenareo tsara izay 180 124 iza ny tompon'andraikitra an'izay 124 milliards izay izy. Resaka ataon'i Siteny a, hoe misy 3 milliards de dollars ao anatin'ny banky ao anatin'ny banky centrale. Anaovany propagande be ao anatin'ny page-ny ao. Tsisy dikany rangahy ty izany 3 milliards de dollars izany a. Tsisy dikany izany. Volamena firy taonina navoakanareo tao anatin'ny deux mois, trois mois. Izany no misy dikany sy misy valeur-ny. Fa ianao moa izany a olona docker docker tery Sotro tery ianao izany tery tery n'inona ity izy? Docker ny asanao izany taloha e. De de mpanaonao aferafera ohatry-ndry Daya io e. De io ianao fa lasa pe lasa pam panne lasa panne izany ianao satria Grand sud grand sud zany le ataonareo amizao e! De manao alasafay mihitsy nareo a amle fitonja fitondrana kolombody a de fitondrana afferiste mafia a de fitondrana lohana jiolahimboto zay zany zavatra ataonareo zao. Ny ny Gen Z a, mangataka ny Gen Z ahako a, iza le bandy kely Herizo iny, midira ianao MP aminah ry Herizo a, fa misy resaka tokony atao aminao momba ny denonciation rehetra rehetra nataon'i Raissa omaly a, mila mitory ianao mba afahan'i Raissa ao anatin'ny gadra satria Raissa a tsy. tokony higadra raha raha ny dénonciation any nataon-dRaissa sy ny zavatra rehetra rehetra nataon-dRaissa. Izany hoe dénonciation nataon-dRaissa miaraka amin'ny taratasy rehetra rehetra any amin'i-Raissa no preuve andehanana hitory an'i Fanirisoa Dayakofali procureur Narindra. Ireo ihany an miaraka amin'ny porofo rehetra rehetra reo ihany an no afaka manafaka an'i Raissa satria ny antony dia zao ireo olona ireo no manana complice ao anatin'ny afera be dia be izay atahoran-dry zareo indrindra mikasika an-dry zareo ireo afera any amin'i Raissa ireo resaka karana Resaka fanodikodinana volamena, resaka vola, fanodikodinana zavatra mille milliards. Ao anatin'izany le banky azianina. Mandray contact anahako le olona tena mandataire an'le azianina. Ateneko anareo zany fa mbola tsy nivaliako izy. Satria zao ny aferan'io azianina io. Fanirisoa no mi-bloque an'io zavatra io an'io io mandataire io. Zany hoe ny tompony le banque nanome mandataire zany ny tompony le banque nanome procuration anah de za no manao an'le zavatra. De i Fanirisoa no mi-bloquer anah tsy afahako manao an'le izy nefa le vola mandeha 80 181 millions de dollars. Zany no andeha averinareo eo zany ry PRRM ry Mamy Tiana, le PM, olona ohatran'izany, satria zany raha hamerina zany nareo hamerina an'i Kala Fanirisoa a, de hiara hihinana an'izay vola zay sy zay afera zay zany nareo, miaraka amin'ny afera karana rehetra rehetra, ka zay tsy hanaiky an'izany, marina marina foana, avoay ny marina. Avoay ny marina, avoay ny marina. Ka mila ny Herizo amin'ny ZNZ za a, miditra MP amina hiresahana momba an'ity zavatra ity. Fiarovana ny ainy Raissa. Raissa tedavin zareo vonoina. Ka zahay tsy hanaiky. Avoay Raissa. Allo Raissa. Haka visa pour asile politique. Satria dia fofondreo ny ainy. Zao no lazaiko anareo a. Aza avelanareo mivoaka librement eo io Fanirisoa io sy Teny Daya. Hitanareo ny anaran-dreo nomeko anareo iny? Sans domicile fixe, Siteny Daya Fanirisoa sans domicile fixe. Plus tard. Donc mila henjakenjana amin'izao amin'izao aferana mafieux be mpitantana Madagasikara zao sady aferana mafieux na resaka vody zay ny zavatra misy ao Madagasikara ankoatran'le zavatra noteneniko an-dry gasikara feno soa reny hoe sipa no nataon'ny directeur ny région ao ao Itasy efa noteneniko anareo zay zavatra zay sipany Fisipasipanareo ataovy ataovy ivelany le fitantanana ny firenenay. Tsisy hiditra ny vie privée anareo mpisipasipa sy fililenareo any avelany any mihitsiny fa ato anatin'ity fitondrana firenena ty non et c'est non. Mazava? Tsisy hoe sipako Tahina de andeha ataoko secrétaire na hoe sipako Tahina de andeha ataoko anary. Tsisy. Sipanareo tonga any ivelany any fa tsy ze olona rehetra rehetra asisinareo a rehetra rehetra ity de ataotaonareo amena andraikitra ao daholo. Partagenareo a le vidéo an'i colonel Patrick teo. Misy zavatra be dia be important any anatin'iny déclaration iny, dénonciation iny a. De Partager-nareo max ny zavatra ataontsika rehetra rehetra. Raha tia tanindrazana nareo an, dia miezaha nareo an mi-defendre ny zavatra tsy rariny rehetra rehetra ataon'ireo mafieux ireo an, ireo karana ireo. Izany colonel Patrick izany an, tambatambazan'ireo vola, ireo karana ireo surtout le filatex, le le karana tena manjakanjaka be ao Madagasikara ao ireo, le mafia ireo. Ireo no atao hoe oligarque. Karazana fikambanan'olona vitsy ny oligarque mi-influencer, mi-pousser an mpitondra, manao marionnette ny mpitondra afahana afahana mana mamoaka volamena, afahana mambotra antsika, afahana manao ampihimamba ny harenantsika. Izany ny tatatatany Fanirisoa taty. Zao izy anefa ny milomano ao anatin'ilay izy. Marina daholo ny tenin-dRaisa iny. Tsisy IA zany. Eto koa zany manao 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 live aminareo de IA zany eto. Tsisy IA zany reny fa Raissa en personne reny. Faharoa manarakaraka an'izay an, ampianoko anareo ty tenin'i Ravoninkazo ty. Ndraso aloha. Tsy mety zao zavatra zao an. Tsy mety zao. Aleo nareo hopahopainy any. Mazava? Zay. Aleo nareo ataony any. Io, io le, io le procureur Narindra io manao bleu bleu io. Ndraso aloha. Ndraso, ndraso. Tsy io. Ndraso. Zay. Io, ndraso. Zay. Sahaza tsara zany ry sahaza tsara zany ry milely bandy kely ry mi ry procureur Narindra. Sahaza tsara io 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 le procureur Narindra io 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 manao bleu bleu io. Manao bleu bleu io le procureur Narindra tsisy saina mpaka bandy kely. Io, io izy io. Ao izy ao. Io, io. Io, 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 io. Sahaza tsara izay. Sahaza tsara izay, afa-baraka tsara izay. Vehivavy tsisy saina tsisy fotony. Procureur miseho nianatra nefa olona maivan-doha imbécile. Azonao tsara izay. Ataovy matevitevina ny fitorianao anah. Fa tsisy irarahiako an'izany. Fa ianao mitady anao inona koa? Ianao koa afaka toriako satria manao abus de pouvoir. Ianao no iza no andeha ho impunité? Ho an'izay tsy mahay izany impunité izany an, tsy andairana sazy ny dikan'izany. Tsy ho voasazy olona tsy ho voasazy ary tsy tsy possible izany olona tsy ho voasazy izany. Manao abus de pouvoir izany tsy mety atao izany nefa ianao mpitsara. Ramatoa vodin'omby tay aleo ianao hopahopaina any. Mpanao jombilo. Zay ngamba nisarahanao amin'ny vadinao mety leo anao nanao jombilo milelilely bandy kely. Raha za koa ianao zanakao lahy lelena. Raha miteraka lahy ianao. Mahatsiravina. Kolombody. Resaka corruption. Zany mahatonga zao rehetra rehetra zao. Rehefa tsy manaiky any négociation anao nga le olona de filifilomena. Le cello amizany de manao an'izay tiany ataony koa. Ohatrin'ireny hoe handova an'ireo fanjakana reo izy. Tena ndray aloha ry Selo dia tsy hamelako hatramin'ny farany raha tsy miverina any. Rolly ray, tena ray, miverina any am-ponja. Mazava? Fanirisoa, tsy avelanareo mi-échapper eo io. Nepaleo, ataovy izay ahitanareo. Midira nareo amin'ny balançoire. Ao an, fangalan'ny zan- zokin'i Fanirisoa, tsy lavo versement en milliards isan-kerinandro. Forceo ao amin'ny balançoire ao. Force eo manodidina an'i Fanirisoa, aiza daholo le villa? Ho an bien mal acquis ireny, ho an'ny vahoaka malagasy. Ataovy ohatry ny nampirisihany hoe dory ny clinique e, dory ny Raholidinina e, dory zao, ato daholo ny preuve-n'ny zandrika la Fanirisoa, ataovy koa ny anazy. Tsy maintsy hitanareo zany. Amizao tsika miteny zao a, misy information azoko a, Kiala Fanirisoa no mitavana ny zavatry be molotra, Lalatiana, amizao. Manao di dialy zareo hoe, hoe alaiko ny anao ty de tsy enjehako ianao de zao ianao de zao ianao. Ohatra zay koa kala izy ty izy Lanto Rakotomanga. Nepaleo koa Lanto Rakotomanga. Tsy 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 orange tena izy zany iny fa orange mpiaraka amin'ny Ravatomanga iny. Mpamadika iny. Ka raha nisy ny nampiditra an'i Rolly tany am-ponja dia Ravatomanga no hono ny nataony Lanto Rakotomanga dia inona moa ny idirako an'izany Rolly? Fa nga ianao no iza? Ho hitanao zany. Ho hitanao zany ny divulguer ny ny information zany. Sady ho hitanao tsara zany. Ho toriko ianao any Madagasikara. Averiko any am-ponja any ianao. Any ianao mamita ny fiainanao, maty any ianao. Mazava aminao zay. Taovy miteny hoe nge iny anabavinao body fabry iny e. Efa capturé ato daholo ny complicité anareo. Mifanazava ry amin'ny tribunal ry tôt tôt ou tard. Fa ndeha any tribunal aty andafy ah, azavaiko anareo. Tsy ohatry ny any amintsika hoe androany manao tribunal dia rahampitso diffèrement dia tonga dia iny iny fa ava namanaman'le mpitondra na hoe omena mily, omena vola na omena zao dia tonga dia migadra. Tsy izay ny fandehany aty. Miandry. Misy procédure arahana aty. Ça peut aller jusqu'à 4 ans, 2 ans ianao vao ampanantsoina. Ka samia velon'aina soamatsara a! Fa ho apotrako aminareo eto ny marina rehetra rehetra. Tsy izay tenin'ny compte fake konko natao ato. Io ilay kala procureur io, io mividy lehilahy io, io tsy menatra, io mihaninkanina ery kala be kibo ratsy io. Tsy menatra. Alefaso aty aminà sex tape-ndreo ry bandy kely a! Naovantsika anazy. Maharikoriko na mijery tay anazy ary. Resaka ambika herilaza koa. Ahoana io resaka ambika herilaza io? Efa mi-publier-ko ao io. Ahoana io? Avoay io. Ty moa zany dia miteniteny amin'ny tsisy dikany foana ty ramatoa ty. Mpandainga, mpandainga. Io, io tratran'ny détecteur de mensonge izy io. Zany ny kilalao ataonareo an, amin'ny firenena firenenay ohatr'izany. Inona moa ny irarahinao an'izany ry Luc ry Hervé Marc allez dégage. Matoa ianao mbola mihaino teny-dratsy ato. Important aminao izany ilay teny-dratsy. Matoa ianao mbola manaraka anah ato. Io koa ra ra vo Tsy nety ny affaire-nareo tany ambadika tany. Henoy tsara voninkazo a. Tsy mifanaraka tany ambadika. Raha voninkazo koa ato a efa efa mahafantatra ohatran'izao zavatra ataony ato. Nareo dia entinareo le izy, eritreretinareo fa ho lasa ho raharaham-pirenena. Ny tena loza nefa tsy raharaha politika akory le izy. Voilà. Ary ry zany vao mainka grave grave noho ny omaly. Voilà. Ny différence entre an'ireto sy ny omaly fotsiny nen'ireto mivoaka daholo. Voilà. Zay atao. Ary nen'ireto tsy naharitra 10 taona akory fa bonheur dia efa io fa Miady an-trano. Zany le manjary tsy hita e. Manjary tsy hita le zavatra raisiny, le zavatra ataon'ny tena mpitondra fanjakana fa scandale mivoaka ry ananona ry. Milaza hoe misy olona kivy an. Kivy mihitsy ny olona ka Tena kivy. marina zany de zao e. Anjaranareo ze voatonontonona amin'ireny no mijery ny comportement na attitude tokony atao. Hainareo ny tiany tenenina? Le ozy izy hoe le omaly tonga de Toerana tsy nentina. Manjary tsy hita le zavatra ray. Ary zany vao mainka grave grave noho ny omaly. Reto ozy raha voninkazo grave noho ny omaly. Le omaly tiany tenenina le tamin'ny andro Rajoelina. Ary nen'ireto ozy izy vao haingana kely sady miady an-trano. Satria nen'ireto tsy saison sady tsy mifanaja fa miady an-trano, miady an'le intérêt personnel. Azonareo? Reo ne mety hifanaraka ihany rehefa avy eo hoe bon ataontsika marimaritra iraisana ary an a 700 milliards ho anao de 700 milliards anay de zao de zao de tsika gasy manina enganiny ato. Azonareo amin'izay ny tiany tenenina. Nendreto ozy izy voaingana voaingana de zao sahady. De nareo hanaiky an'izany. Raha saison zany zareo ny eo de ohatry ny ahoana nefa raha le Malaga Madagasikara tsika sy ny taranakitsika. An? Ohatry ny ahoana? Ohatry ny ahoana ny fiafarany? Azonareo? Différence entre an'ireto sy ny omaly fotsiny, ny an'ireto mivoaka daholo. Voilà, ny an'ireto mivoaka daholo. Ary ny an'ireto tsy naharitra folo taona akory fa bonheur dia efa hita. Voilà, tsy naharitra folo taona akory ny an'ireto fa bonheur dia efa hita. Nisy olona nitsoaka izany any Saint Denis, Saint Denis aiza io? Aty à France sa Saint Denis La Réunion? Dia izay izany teneno Ravonikazo ato amin'izay zavatra izay, marina zavatra teneniny. Mba eritreretinareo hoe olona vao omaly no tonga teo dia tonga dia manana cinq villa, dia manana milliard be, dia mandeha aller retour ohatry ny manao Analakely Ambohidratrimo manao France Paris. Ahoana nanekena an'izany? Voalohany indrindra, miala karana oligarque rehetra rehetra mafia, miala nareo, miala mazava aminareo, zay voatonona tao anatiny ry Kamis, ry ry Kofalidaya, ry zay voatonona rehetra rehetra mbola ho tononiko aminareo aho manaraka. Miala, miala ao firenenay, tsy mila, tsy mila. Aleonay lavitra miara-miasa amin'ny frantsay. Toy izay miara-miaritra miasa amin'olona mpambotry, mpamoaka volamena à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois. Fa tsy haiko hoe iza moa zany ataon'ity andraina andraina foza ty. Tena ny tena foza le dégage. Mba alaivo kely hoe izay ry Artina Young, alaivo kely hoe izay izay renseignement izay azafady dia alefaso MP aminà raha ohatra reca vao recapu recouper-ndry. Io, io le kala procureur narindra io, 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 io ohatran'ny vazimba kely io, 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 io le mpividy lehilahy, mpividy bandy kely. Siteny, Siteny, docker teo a tao a an'inona ity? Ambodin'Isotry izay sa atao madinika? I Daya mpanao aferana téléphone, i Fanirisoa mpanao raquette tamin'ny mbola izy tany Madagasikara dia le nitsoaka taty iny. Zany ny mpitondra anareo zany. Hisy hiteny anah nareo nareo mpinamana taloha. Parce que je ne savais pas. Je ne savais pas qu'elle était comme ça. Tsy haiko. Hitanareo aho mbola nandokandoka anazy. Mais j'ai cru qu'elle est vraiment hoe à la hauteur le fitondrana. Alors c'était non. Andriamanitra tsy mampa tsy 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 za raha hitanareo zao nga nenao foana ny marina na oui nenah marina satria za mandinika vao manao zavatra hitanareo daholo ny preuve rehetra rehetra preuve teneniko sy tatatataiko anareo eto izy ihany mamoaka anazy avy eo tadidinareo za nanao nanao publication tozy izy aho hoe Hay kosa dia efa nampiditra carton a! Lasa izy ni-se justifier tao anatin'ny live-ny hoe carton nisy meuble iny nitondrana meuble iny hozy izy. C'est à dire nisy le nisy le carton fa tsy meuble ny tao anatiny fa milliard. Prou- Prouver-ny daholo ny zavatra rehetra rehetra. Manao publication hoe manana villa dimy hono izy, lasika la vendrana manao an'le manao commentaire manenjika commentaire hoe Za efa nanana trano talohan'ny maha ministra anah. Mi confirmer izy fa misy le villa dimy. Io mi-publier-ko anareo androany io ny havany manamarina zavatra rehetra rehetra teneniny. Resaka Ambohimalaza koa ohatran'izay. Zavatra rehetra rehetra teneniny dia izy tompony ihany mi-confirmer anazy amin'ny heverin'ny dondrona ohatran'azy tsika. Heverin'ny vendrana ohatran'azy tsika. Ka ho an'ilay olona miteny hoe ny zavatra teneninao angaha voatery ho marina? Marina ny zavatra teneniko. Olona ohatranà an, tsy ho be dia be, rara ny olona ohatranà. Olona ohatranà an, zany mahatonga an'io hoe bonheur loyauté io. Satria ny loyau- ny loyal-ko mi-porter bonheur ho anà, ho an'izay tsy mahafantatra, ho an'ilay dondrona. Satria tenitenena fotsiny hoe ah tokony malheur ny anaranao, non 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 non, tsy malheur ny anarako, bonheur ny anarako, manome bonheur anareo 2170 nareo nijery anah omaly, androany nareo nidina satria mbola tsy tena interessant ilay zavatra androany. Mbola mille nareo nijery anah teo, 1200, bonheur ho anareo zany ilay omeko anareo. Bonheur ny anarako, pseudo-ako. Loyal aho, ao anatin'le loyal no nazahoako an'le bonheur, anampitako an'le izy aminareo. Raha loy- olona loyal zany tsy mivadibadin-kevitra, hoe androany maizina de rahampitso mazava, non, rehefa mazava de mazava hatramin'ny farany, et je suis là, je suis toujours là, et za mbola tsy niala tamin'ity ligne de conduite-ko ty hatramin'izao. Fa tsy hoe ha angaha izay teteneninao rehetra foana ny marina. Aa ten- matoa za tonga eto mitady ny marina dia mahita ny marina dia ampahita ampahalalako ny malagasy rehetra ny marina. Satria raha isa tsy afaka andeha hanao live aminareo any am-pigadrana, misy foana ny moyen nazahoana an'ireny nazahoana an'ireny inona ity izy? Ty aloha ny a. Zay. Za le madamo efa niteny hoe averina any ianao fa za miteny hoe aleo tsy averina tsony izy. Tsy Zay. Satria voilà. misy. Tsy IA io. Tsy intelligence artificielle io. Fa izy Daya mihitsy no mifampiantso amin'ny téléphone na-enregistrer ny Daya. Fa aza dondrona. IA IA inona? Ty indray an! Appel! Nisy contrat zany nifanaovanay Appel! tamin'i Rafozandrahany Eric atao hoe Gilot Affaire io. Io nefa anie an zanak'io vavy manambady ny rahalahin'i Daya, Eric ny anarany. Io Eric io an. Io an! Tsy ianareo vendrana zany io. Feo an-dRaissa zany ka rehefa calme izy de feony ohatrinà rehefa miresaka aminareo calme de rehefa ohatrin'ny zako misamboaravara aminareo mi-gronder eto amin'ity écran ty ohatran'izao de ohatran'izay io. Calme izy. Détendu izy, calme ny air-ny de mi-calme ohatran'izany izy, feony izany fa tsy anareo izany, eo tsisy an'izany hoe vonoinareo manao pompier lava ato nareo amin'ny havendrananareo, tombotsoa iraisana ve reto olona any Madagasikara, mba tongava nareo saina, tombotsoa iraisana ho an'ny fianakavianao, ho an'ny zanakao, ho an'ny taranakao, ho an'ny taninao indrindra indrindra, de nareo ve de manaiky zavatra ohatrin'ireny? Zay fotsiny zavatra teneniko anareo. Mba misia saina. Ny olona ange reto manangona milliards de avy eo izy mitsoaka de nareo ho aiza? Ho aiza nareo? Mahay miroky ya. Tokony mba mandinika nareo amin'izany zavatra zany. Fa tsy manao bête be fotsiny hoe aa olona mpandainga io tahina io. Olona olona makorel io, olona mpitaiza antitra mpanasa vodin'antitra io, atao daholo izao fanaratsiana, za no efa depasseko izany fanaratsiana izany, depasseko izany fanaratsiana izany satria le hividianako an'itony fananako itony, volamenako itony itony, le fanasako vodin'antitra sy fanasako vodin'ankizy aty, Fanaovako an'izao akanjoko izao, ny fanaovako ny voloko, ny fa- ny retraretra, le fanasako vodin'antitra, tsy hitako izay mahamenatra anah an'izany, miasa fa tsy manga- tsy mandeha maka miliara, miasa fa tsy mandeha manao mafia, manao corruption. Indrindra manko hoe mahay miroky izany le IA. Satria vendrana manko ry zareo. N'inon'inona fanaratsiana anareo anah eo. Ataovy ze tianareo hanaratsiana anah. Za angaha hiasa saina an'izany. Ny fantatro fotsiny hoe important aminareo aho matoa haratsianareo andanianareo fotoana sy énergie mi-pub-publier an'i sariko, mi-pub-publier anah any ambadika any, manao commentaire anah any ambadika any. Dikan'izay tsy zakanareo aho. Tsy zaka, ah za tsy zakanareo zany koa ka. Ampifantariko anareo zany. Tsy zakanareo mihitsy ny ahako. Azonareo? Nareo mpanaratsiratsy anah. Zany. Io an, io ny patron be mpanome vola financement ndry Daya Le efa Eric. manana volamena satria manana manana patron Ekenareo zany zany. mpanome financier vola hividianana anle volamena. Voilà. Eric io zany no mi-gerer anle izy ambany. Ekenareo zany. I Daya sy procureur Narindra mihitsy no nandeha nanao négociation hoe avoaka tao amin'ny gadra ianao a, fa aza manonona ny anaran'ny procureur Narindra sy Daya. Procureur Narindra, abus de pouvoir, impunité corrompu, non corruption. Nefa procureur ndry. Tonga ndry de miala tao. Ataonay ohatra Fanirisoa koa ndry tonga de miala tao. Fa sady ndry zany tena sady manao capture d'etat ianao a, no mbola manao abus de pouvoir. Tsisy droit à l'image nareo maka sary an-dRaissa. Normal nareo ho paopaina. Aleo nareo ho paopaina ihany. Ho paopaina nareo ka. Ho paopain mihitsy nareo. Inona moa nanagadranareo anazy any? Gadrainareo izy a. Tena ataonareo isolé izy any. Zao mama Raissa a, tsy irery ianao. Tsy irery ianao fa misy an'i Tahina ianao ato. Tahina koa mbola mazan-doha-pira noho ianao. Reny zavatra rehetra rehetra nataoko taloha reny a. Reny natao hoe stratégie de communication afahana tonga amin'izao marina izao ry Mama Raissa. Aiza le i Gasikara zao? Le Gasikara ange zao asa ze inona ny ataony any na inona e. Makamaka sisiny izy amin'izao. Tsy miaro an'i Raissa izy fa mbola mandetika an'i Raissa indray koa. Fa io a. N'inon'inona ka mbola misy fotoana hoa za eto ka mbola eo nareo ka hoe mbola manaonao foana hoe mamerina an'io Fanirisoa io te amaranako an'ity live ty. Ry PM, ry Mamy Tiana Rajao iza izy teo? Iza ny anaran'iny teo? Rajaonarison. De le Michael Rakotonirina moa izy teo iny? Le PRRM. Miteny anareo aho fa raha mbola zany za fa zao koa misy olona ao a! Mody tsy miteny, mody mpivavaka be, mody hoe olon-dehibe antitra, tsy izy izany zavatra olona teneniko izany fa ianao ry Christine Razanamahasoa, ianao no tena tête tête de liste an'ireo ianao fa mody hoe olon-dehibe ianao, petraho ianao amin'ny maha olon-dehibe anao. Petraha ianao maha olon-dehibe anao. Tantine ny Dayakofalia ianao. Neveu anao PRRM. Ary neveu an'i PRRM ny Dayakofalia. Siteny nareo samy avy any atsimo. Fanirisoa tafiditra anaty clan nareo. Ary Fanirisoa araka ny teniny Raissa, efa aman-taonany no tafiditra tanatin'ny clan-ndreo ary izay no tena mahasosopory anah amin'ilay Fanirisoa satria nataony tohatra fiakarana fotsiny izay fa izay tsy nahafantatra ninininona mihitsy. I Alban sy i procureur Narindra nefany an, An'i Ravatomanga. Semblant fotsiny izany an, le mody manenjika an-dRavatomanga ni-exploiter-na ny mpitolona taty andafy taty ny diaspora fa ireo clan rehetra rehetra ireo efa manana tetika iray hafa ihany ary nazahoana vola tany an-dRavatomanga. Alefaso ry maman'izy telo mianadahy aminà le porofon-dry a! Le nampindraman-dry vola an'i Fanirisoa, alefaso aty aminà. Le tsy mbola naveriny. Donc reo, reo efa clan efa ela reo. De ity Christine Razanamahasoa ity ramatoa be ity ny tena ao anatiny. Tsy sahinareo teneniny Christine Razanamahasoa satria raha voninkazo no miaro an'i Christine Razanamahasoa hoe miaraka mihaona matetika an'le président anay ity sy sisa. On s'en fout. Enao ao anatiny Christine Razanamahasoa. Olon-dehibe ianao, nefa ianao an, ianao ange tadidinay ianao procureur tany Fianarantsoa e, olona kidnappeur zao an mbola arovanao mpamono olona, adinonao nga reny? Ary ny tenin'ny député anankiray izay taminà an, ny antony niadivanao tamin'i Rajoelina resa-bola, satria ianao olona tia vola. Fa nga ianao raha olon-dehibe dia hoe tsisy tsinona hoe mody hoe mpivavabavaka dia hoe tsy tenenina. Tenenina ianao satria ianao no tena lohan'ireo, tête de liste ianao. Hypocrite ianao ramatoa be ty a! Eto za manaonao anao. Reny IST reny ange avy aminao reny passeport ny Kofali Daya reny e. Avy amin'iza ny passeport? Passeport diplomatique. Fantatra anareo fa tsy tsy manana fonction publique izy amenareo passeport diplomatique. Manao ze tianareo atao nareo. Tu es folle ny kindin-dreninao. Any ianao aloha. Mazava ary Fiffi no mivody. Aa reny fako reny tsipongo tsirairay rehefa avy eo dia any amin'ny poubelle any fa aza matahotra nareo. Zay, zay mikasika an'ilay Christine Razanamahasoa iny. Tsy hoe olon-dehibe dia tsy tenenina, ah tsisy an'izany. Tsisy. Fa matoa milomano ao anatin'ireo tsy miteny de complice, matoa ianao tsy miteny de complice. Hitanao tsara nataon'i Kofali Daya. Tsy henon'ny tainao angaha io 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 video an-dRaissa io. Tsisy zavatra teneninao na kely arany. Hatraty andafy Fanirisoa no manao ny asanao. Zavatra tsisy idiran'i Fanirisoa, izy manao ny asanao. Tsisy hiérarchie na kely arany. Protocole rehetra zéro. Idirana ny transport, idirana ny eh, affaires étrangères, idirana ny ministre de la justice moa zany de gros gros poisson gros poisson. Za nge teo efa niteny ry Dina e! Tsy maintsy miteny ratsy aho fa za tsy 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 hitsitsitsy olona hanao ampihimamba ny fireneko sy handeha hampijaly vahoaka malagasy. Zao re olona a! Raha voaverina ny villa dimy Alaina, alaintsika ny harenandreo. Io, io tsy lava io, mandehana nareo am balançoire, de forceo ao balançoire, le tompony balançoire, ohatrinona isan-kerinandro nalainy tsy lavy ato. Associé amin'io balançoire io. Ohatrinona, ohatrinona isan-kerinandro. Tonga de vao hitanareo any iny tsy lava iny, tonga de ataovy any am prison. Fa reo zavatra complice daholo ze zavatra rehetra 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 ka misy affaire na milliard de idirany iny zokiny Fanirisoa iny sy Fanirisoa. Aa tena tsisy miteny an'le Christine Razanamahasoa mihitsy. Inona ny irarahiko anazy? Izy ange matoa tsy miteny dia complice ao anatin'ny neveu any sy ny sy ny sy ny havany izy e! Ary mpihavana daholo zareo araka ny tenindreo ao. Tsisy irarahiko an'izany mihitsiny. Rehefa rehefa vantana akia dia kary a! Matoa miray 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 petsapetsa ao anatina refusation ohatran'io dia rehefa vantana dia kary. Rehefa tsy miteny dia manaiky. Manaiky matoa tsy miteny, hozy izy niteny gasy zay. Ny balançoire, boîte de nuit ao ao Antananarivo ao, boîte de nuit, discothèque, je sais pas quoi, bar. Reraka eo fotsiny manoratra lava be eo a. Reraka manoratra lava be eo vao hitako dia tonga dia fafako any. Zany ary io ary io zao misy manamafy hoe Christine zany efa tay be hatramin'izay. Joko tsorika. Za tonga de tsy tia an'iny ramatoa iny aho hatramin'izay e. Tsisy tsy tiako iny ramatoa iny. Raha voninkazo moa mpiaro an'iny ato anaty réseaux sociaux ato fa raha za tsisy pitié amin'ny olona ohatran'iny aho. Ramatoa Pasitona foza orana tsisy ilaina anazy. Efa azontsika daholo ny bien mal acquis andreo hatry ny nanaovandreo tamin'ny andro Rajoelina reny, Nepalais tsika dia andao zaray zaraina ho an'ny Malagasy rehetra rehetra voalohany ny sosialim-bahoaka, sosialim-bahoaka mba tena hoe hidina ny PPN, mba hitanareo ny frais ana bus, hitanareo io io ampidirany an'i Poutine ao io ange tsy fantatrareo fa falifaly fotsiny nareo e, efa tanjon'io Siteny io ny hamotika an'i Madagasikara raha lafiny an'i Russe nareo. Tadidionareo zay zavatra zay. Hitanareo izy tsy matoky an'i militaire vazaha io, ah gasy io, maka militaire an'i russe izy satria tsy raharahiany ny militaire, militaire gasy fanambaniana izany, na ataoko hoe volany avy any am-paosiny arany, manana 4000 par mois nga izy, olona firy ny karamainy 4000 par mois, ny karamandreo, tsy maintsy volantsika ihany no ampameny andreo. Satria fanambaniana ny militaire gasy. Ie, iny Daya iny mbola ananan'i Raissa huit milliards. Omeo ka omeo volan'i Raissa ry Daya. Fa tsy tena zay olona illettré io, tsy tsisy BEPC, tsisy tsy nandeha troisième mandeha miseho mamingavinga ny firenena ohatran'io. Tandremo fotsiny hoa, tandremo fotsiny hoa, tandremo fotsiny mitsaotsaoka eo daholo fotsiny, tandremo mitsaotsaoka eo fa hanaovako liste daholo nareo, zay fotsiny. Ohatry ny tena manaonao vinany an'le le firenena isaky ny manao izay tiana atao isaky ny mihetsika izao, tsy izany ny fanarahana tamin'ny tolona, lasa ohatran'izany ny ataonareo rehefa tonga eo. Zay ny live-tsika androany aloha fa samy tsara daholo ho an'ny semaine manaraka a. Miandry ny information sasany aho dia avoakako aminareo miandalana eo ihany. Manao live eo, manao live foana vao mahita fotoana isan'andro isan'andro manao live. Harceler-ko ato ireo. Mi-harceler an-dRaissa any am-ponja any ireo. Tsy mety hanao an'ny tsy mety hanao an'ny négociation-ny. Dia dia harceler-tsika ato konko ireo. Nenaha koa zany tiako tenenina rehefa tsy rehefa tsy manaja an'le constitution a, tsy manaja an'le vahoaka malagasy a, dia tsy hajaiko koa nenaha, tsy hajaiko. Aleo samy hifanao ato, tsy hajaiko ka, tsy hajaiko mihitsiny. Hopahopaiko ary any rehefa rehefa mihetsika ny lohako, hopahopaiko any. Za nga averinareo fa nareo ilay manjely be any am-piangonana ireny. Any am-piangonana nareo manao an'izany fa tsy eto amin'ity écran ity a, dia tsy eto amin'ity devant ny écran ity. Za rehefa miresaka amin'ny olona, miresaka amin'ny olona normal dia normal fa raha vao miresaka fireneko aho, tsy maintsy ohatran'izao en tension ohatran'izao aho na tiana na tsy tiana. Tsisy langolango anareo zany eo ry mafia a! Nareo karana mafia reo a! Miala any nareo, lasa nareo mandeha any. Mpambotry ny firenenay. Misaotra antsika daholo tsika dia samy tahin'Andriamanitra daholo a! Aza miasa saina amin'le mpanaratsy, aza miasa saina le rehefa mahita mpanao pompier fotsiny nareo hamono pompier dia samia nareo manao manao commentaire ao amin'ny sous commentaire-ny ao hoe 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 inona moa ty izy ity contre avao zavatra teneniny fa mamily olona any amin'ny ratsy, mamily olona any amin'ny zavatra tsy izy. Ny zavatra marina foana ny antsika marina marina ihany. Hitantsika daholo ireny ny fahamarinana rehetra rehetra navoakan'i Raissa, navoakan'i Colonel Patrick, ny zavatra misy avy aty amina momba ny Fanirisoa Ernaivo, manao comportement tsy mety satria atao mihitsy izay hamotehana anah mba tsy hitenenako, atao ny intimidation mba tsy hitenenako. Manomboka izao tsisy tsisy aza rarahina izay fanaratsiana any. Midira foana anatin'ny fahitsiana, fahamarinana. Ny taranakareo jerena, tanindrazantsika jerena. Aza aza miraharaha an'izay fanaratsiana any fa fanaratsiana sisa ny ataon-dreny a sy efa pardon efa voakarama ireny, voakaraman-dry zareo, voakarama Siteny a, voakarama Fanirisoa, voakaraman'i Daya ireny olona ireny. 10 000 personnes voakarama ny ato anatin'ity Facebook ity. Ha! Siteny manana dette amin'i Poutine ny financer ny propagande présidentielle-ny. I Poutine ny financer ny présidentielle. Ah oui, efa henoko io. Zay ny promesse miaraka amin'i Russie tsy maintsy mi-rembourser. Zay. Dia nareo manaiky an'izany zavatra izany? Tsy mila manaiky an'izany zavatra izany nareo. Miala eo reo, miala eo reo, zay ihany. Efa fantatra efa ela zay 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 tetika an'io Siteny io zay. Efa henoko efa ela. Nanakaramana an'i Wawa fotsiny a. Nanao propagande ny 3 milliards, 3 milliards. Normal be io, efa henoko io, olona tao amin'ny Wawa no namoaka an'io teny io. Hoe miara-niasa tamin'ny Russie izy ary hamerina dette dia io, io ataony, nataony izay nampiala an'i Rajoelina teo. Mandeha daholo ny sompison ange amin'izao hoe nanaovana tohatra fiakarana ilay Ambohimalaza fa mety ry zareo ihany namosavy an'ireny zaza ireny e. Amin'izay misy hanaratsiana an'ilay vahoaka, amin'izay a, amin'izay sady efa hoe tsy tia Rajoelina ilay olona, dia mbola atao izay tsy itiavan'ilay olona an-dRajoelina, hiposiana an'ilay tolona mba handraisana victoire, andeha hanaovana an'ireo volamena ireo, hanoloana an'ny volan'olona, dia io hanaovany contrat amin'i Poutine io. Non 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 non.